antsika rehetra indray ndratrao folo andro-mbavaka iarahan'ny vehivavy rehetra maneran-tany izao. Tonga amin'ny andro voalohany isika amin'ilay lohateny hoe antso feno fitiavana, koa manasa ny mpitiavana anao hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra tsara fo masina indrindra ny an-danitro, miantso anay vehivavy amin'ny fomba manokana ianao mba ho tongotrao, koa tario avy amin'ny fanahy mahery, ilay fanahy feno fitiavana avy aminao izay vehivavy, mba hanolotra ny fiainana iray manontolo ho anao. Dia ny fanahinao ihany koa no hikasika ny fony vehivavy tsiraray avy, ary anio ny voninahitrao eo amin'ny fiainana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ity andro manokana ity dia hoy ny tenin'Andriamanitra amintsika hoe fa izy Andriamanitra no Andriamanitsika, ary olon'ny fiandriny sy ondry tandremana isika. Izany dia teny nomenantsika ao amin'ny Salamo 5:7. Anio, raha iain'ny feony ianao dia aza manamafy ny fonao, araka ny teny voalaza ao amin'ny Hebreo 5:5-10 tapany voalohany. Ny tontolo misy antsika ankehitriny dia miaina anatin'ny tontolo izay mifehy saina ho variana amin'ny tolotra maro samihafa, heverina ho filana fotra, kanefa toa tsy mahatsapa fahafaham-po amin'izany rehefa misy zavatra ataontsika vehivavy, na dia manao ireo ezaka arak'izay tratra aza isika dia fahaverezan-kevitra sy avizanana mandrakariva no mianjady ka manakorotana ny saintsika. Tsarovy fa mibitsika mandrakariva ao amin'ny feo fieritreretana amin'ny alalan'ny fanahy masina ao aminao Jesosy Kristy. Ny fihezan'ity tontolo ity hifehy ny fontsika sy ny saintsika iray manontolo, hifantoka amin'ny zavatra ivelambelany fotsiny no mahatonga tsy fahombiazana rahavavo, ny rotoroto, ny fisarihan'ny tontolo amin'ny filan'ny maso amin'ireo zavatra mirentirenti manintona ny maso, ka mahatonga antsika nanapa-kevitra hividy sy hinana izany. Izany rehetratra izany no mitana ny saintsika ka tsy mandreny feo mibitsika avy ao anaty, hitarika ao amin'ny fitadiavana firaisana amin'ny Kristy. Izao no manambaran'ny Baiboly atsika. Izao no voalazan'i Jesosy ho aiso anao. Izao no voaloboka ho sisy Jesosy. Ianareo ny sampana izay miray amiko, ary izao aminy dia mamobe izy. Inona ary no tokony ataontsika? Ny tena ilayntsika rahavavy dia izao, mila tafaray amin'i Jesosy Kristy isika. Fa raha misaraka amin'i Jesosy Kristy kosa isika dia tsy mahay manao na inona na inona, araka ny voalazan'ny Jaona izany. Raha ny tena marina, rehefa manao ny zavatra iray ianao, indrindra manao ny asan'Andriamanitra, dia tokony hahita fahafaham-po, fa rehefa tsy izay no mitranga dia fahafaham-po an-tena no tadiavintsika. Ny fahafaham-po men'ity tontolo misy antsika ity dia fahataitairana, fientantanana ivelambelan'ny fotsiny ihany izay mandalo sy miserana ihany. Izay no mahatonga ho amin'ny tsy fahonoana tena, ary manjary manenjika ny tolotra omeny tontolo isika. Izao no ambaran'ny epistily nosoratan'i Jaona hoe fa ny zavatra rehetra amin'izao tontolo izao hozy izy dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso, ary ny rehaka momba an'izao fiainana izao dia tsy avy amin'iray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Tsy ho araka oviana rahavavy ny zava-baovao omeny tontolo. Fitaka ny betsaka satria tsy misy zavatra tena vaovao izany, fa ny teo ihany no amboarina dia avaozina, fa avoaka amin'ny endrika hafa fotsiny izy. Dia rehefa tsika iteny ve mitovy amin'ilay teo ihany, kanefa isika ny vidy zavatra be dia be mitovitovy mameno ny tranontsika ao, mameno ny saintsika ihany koa. Mamitaka izao tontolo izao, ka raha hafantoka amin'ny tolotra omeny tontolo ity ny fijerinao dia tsy afa-po mandrakariva no setrinao izany, ary tsy hanana fahononana tena mihitsy isika, satria efa miteny atsika ny Baiboly, mampitandrina atsika ny tenin'Andriamanitra hoe mamonina tena miambena fa ny devoly fahavalonareo izy ny soratra masina dia mierina tahaka ny liona mitady izay harapany. Ka noho izany dia tena ilayntsika mandreo ny feo ny antso ny fanahy masina, mitondra fitoniana sy fanavaozana manoloana ireo toe-javatra maro be atrehantsika. Eo amin'ny fiainantsika dia mila fiatoana kely isika. Izao no ambara ao amin'ny Hebreo anio, raha iain'ny feony ianareo dia aoka isika hanatona anazy amin'ny fo feno fitiavana. Ny ahafahana miain'ny feon'i Kristy dia amin'ny alalan'ny fitoniana. Rehefa tony ianao dia ireo retsim-pandre manenika ny vatanao iray manontolo no vonona hiara hiasa, hitondra afatra ampifandray ny taova iray manontolo amin'ny fahatsapana ny retsika izay afaka
iasany fanahy masina ary ampifandray amin'ilay ray be fitiavana naharin'ny lanitra sy ny tany amin'ny alalan'ny fiantson'ny fanahy masina izay tarika amin'ny fahazavan-tsaina. Hoy ny fanambarany Ellen White hoe ireo retsim-pandre ao amin'ny atotoa izay mifandray amin'ireo taova rehetra amin'ny vatana no fitaovana ampiasain'Andriamanitra hifandraisany amin'ny olombelona sy hiasany eo amin'ny fiainantsika. Ary amin'izay dia eninao ny feon'i Jesosy Kristy. Rehefa miaina izany ianao dia andre afa-pitiavana mibitsika amin'ny feo fieritreretana ilaza mazava ny hafatra ampitainy aminao mitaky fanazarana sy fahazarana ny vazany zavatra. Mila discipline personnelle izany. Ka rehefa manana finiavana sy fitozona iaina izany ianao dia ho lasa zary fahazarana izay mitondra ho amin'ny firaisana amin'ny Kristy ary tarika ho amin'ny fanavaozana ny toetra. Tena zava-dehibe ny fitoniana satria antoky ny fifatohana izay toetra ilaina rehefa iaino isika. Ao anatin'ny fifatohana ireriany no andraketan'ny atodoa ireo afatra raisina ary voatahiry ao anatin'izay ao anatin'ny fitadidiana ireo zavatra rehetra, toe-javatra atrehantsika rehetra dia lasa manana fitoniana isika ary afaka hiatrika ny toe-javatra. Efa miteny aminao Jesosy manao hoe fiadanana hoy sisy Jesosy no velako anareo, ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomena izao tontolo izao no hanomezako anareo izany araka ny voalaza amin'ny Jaona 4:17-20. Raha toa ka tsy misy fiatraikany eo aminao izany teny mpitiavana omeny Jesosy ianao izany dia tena midika fa voabahana ny hevi-diso ny fiainantsika, ny fisainantsika izay mampanalavitra antsika amin'ny firaisana amin'ny Jesosy Kristy. Ny tontolo iainantsika ankehitriny dia tsy ho tsara nanao vinanaoviana fa hiaratsy hatrany. Noho izany miaina ny teny fikasana izay nampanantena vahaolana maharitra no andao ataontsika rahavavy. Fa tsy misy fitaka mielona fotsiny omeny izao tontolo izao izay mampitony amin'ny fanolorana ny fahafinaretana fotsiny. Hoy Jesosy hoe izaho tsy mangataka aminao mba hiampiala azy amin'izao tontolo izao fa miaro azy mihitsiny. Mbola amafisiny boky foana ao amin'ny bokin'ny ohabolana hoe dia hiaro anao ny fisainana mazava ary hiambina anao ny fahalalana. Tinio ny Baiboly rahavavy. Ataovy lara-pahamehana ny mifandray amin'Andriamanitra ao anatin'ny Baiboly fa azo fahazavan-tsaina ianao izay amelombelona ny fanahinao izay trotraky ny adi-piainana sy hanampy ianao hiatrika ny toe-javatra hatrehanao ankehitriny. Teny tokony ho tadidianao dia izao hoe fitoniana ilainao izany. Fitoniana dia tsy inona fa fanomezana avy amin'ny fanahy masina ny fitoniana. Koa angatao izy hampiaina anao ao anatin'izany fitoniana izany. Iantehery Jesosy ka ampiray aminy ny vavaka ny ahiahinao rehetra mianjady eo amin'ny fiainanao sy ny sainao. Dia toko anao hoe Andriamanitra no feno ho avinao, fantany mahasoanao ary vonina izy hanolotra ny tsara indrindra ho anao satria ny zanany lahy tokanara dia nomeny mba hamonjena atsika. Ny ody izao hoe omeo fialan-tsasatra amin'ny vatanao ny sainao rehefa trotraka. Ny ainina dia natao ho anao ny fahanginana mba hiainonao ny feon'i Jesosy. Ny dia izao hialao ny fikoropahana sy ny fahataitairana fa aoka hianatra ho tony eo am-piatrehana ny toe-javatra. Ny averimberenao am-ponao ireo teny fikasana sy fampanantenana mampitony voarainao avy ao anatin'ny soratra masina. Ny ainina dia ny fanaovanao fisefona lalina respiration profonde dia mampitony ianao rehefa misy ny rotoroto ary rahan-tsaina alahelo hatezerana. Tadidio fa ny ady apetrao eo potry ny azo fijalian'i Jesosy ny enta mavesatra rehetra. Antso feno fitiavana ho anao araka ny voalazan'ny soratra masina. Aza matahotra ianao fa mombanao ahozy izy Jesosy ary aza merikerika foana fa izao n'Andriamanitra ao mampahery anao sady mamonjy anao eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanana ny fahamarinako ao. Koa ny faniriako dia anana fitoniana ianao ary ho tavaray amin'i Jesosy Kristy. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Jesosy malalo mankasitraka fa tena tianay ianao
ao anatin'ny fiainana feno rotoroto alahelo tebiteby ary rantsaina izahay koa miangavy ho an'ny vehivavy rehetra ao anatin'izao 10 andro izao anana fitoniana ny vehivavy rehetra eo tongotrao Jesosy Kristy anao fanandramana ny firaisana aminao ary atsapany fanatrehanao ny fantana eo amin'ny fiainanay koa raiso ny fiainanay Jesosy io amboary izahay tefeo izahay ary sehony eo amin'ny fiainanay ny voninahitra ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny sangatana izany vavaka izany.